Manolotra ny arahabao anao mpiaino manaraka ny fandaharan'ny TV Mata. Mafaly ny TV Mata indray no manolotra anao ny mikasika ny zavakanto tena malagasy satria mpanakanto malagasy manana ny maha izy azy. Eo amin'ny sehatry ny hira sy ny filalaovana sarimihetsika no manoloana antsika iresadresaka amintsika izay kanto malagasy izay. Fa asainay anao mpiaino anaraka izao fandaharana izao hatramin'ny farany. Tsisy vina amintsika rehetra izay feokira izay a, feokira ahafantarana ny ramafatra ona Alphonse izay sady mpihira no mpilalao sarimihetsika. Izy no manoloana antsika ampafantatra antsika mikasika ny tarika ramafatra ona. Miarabanao izay ramafatra ona ary dia faly a, miatrano atao tokantranonao a, ary dia faly ihany koa mbola raisinao a ao anatin'izao fandarana izao. Dia faly miarabanareo amin'ny TV Mada mamy defaly mihitsy mandray anareo hoe zavatra tsy naposiko hoe misy mitady zany raha mahafadrahona kely zay zava-dehibe natongavanareo fa misaotra. Efa ela ny andrasan'ny mpiaino afantatra ny tantarany raha mahafadrahona, azonao mba homenanay ve hoe nanao ahoana ny tantaranao a, ny diranao tao anatin'ny sehatry ny zavakanto? Zany hoe ny tena marina hatramin'ny fahakeliko any efa dimihira ary tamin'ny taona raika ambenimpolo zany a no nivoako teto Madagasikara voalohany tamin'ilay troupe Ravinala, mbola kely tamin'izany, nareo raha mbola siteraka. De efa nraisina ho mpandihy tao amin'ny mpihira sady mpandihy tao amin'ny troupe Ravinala, zay zany no tarika malagasy nivoaka voalohany teto Madagasikara. Talohan'izay de efa nanaovako drazana kofa eo amin'ny famorona kira zany nysasahirana tamin'izany, fa nandia de sahako no milaza fa tena mpandihy nampitondra gagana izy rehetra tamin'izany. De teo zany natonga ny président Tsirano hoe alefaso amin'ny troupe Ravinala io, de lasa tany a, de nantety ny ropa ray manontolo a, de teo nahazo ny foko sy saiky le zavakanto indrindra vakodrazana, de tena nyraikitra tamin'io a, de fantatrinyreo tamin'ny arinera mahafantrahona zay. Inona ny gadokira tena hoe manafanana ny tarika raha mahafatrahona? Akoatran'le tena hira vakodrazana zany, satria be debe ny vakodrazantsika teto de mamorona ihany koa, fa ny gadokira tena manavanana de zay gasy basisa iny tena mba afantaran'ny olona. Nisy antony manokana ve zay hoe zay gasy ny basisa zay? Tsisy mihitsy fa izay zany le tena aingam-panahiko mihitsy zany a, izany hoe raha vao morokira de ratsy basisa de sega akoatran'le vakodrazana zany de oza hoe io zany tena mba aingam-panahiko a, io zany tena mba gadokira tena manavanana de nitohiziko hatramin'izao. Misy firy zao ianareo anatin'ny tarika amin'izao fotoana izao? Teo aloha zay folo, fa amin'izao fotoana izao efatra ambin'ny folo satria misy ireo zanako sy zafikeliko zay mpanatalenta, de zay zany mampitombonay efatra ambin'ny folo amin'izao fotoana izao. Efa tafiditra anatin'izay daholo ny mpihira, ny mpandihy, ny mpitendry? Ny mpihira, ny mpandihy, ny mpitendry ao anatin'izay efatra ambin'ny folo izay, zay zany tontany menakavy. Ny tononkirany raha mahafadrahona anisan'ny miavaka amin'ny tononkirany mpihira rehetrarehetra, ianao ve no mamorona an'ireny hira ireny? Eny, tena izaho tokoa no mamorona azy, ary tsozika eo aminareo fa mbola tsy naka tononkira tamin'olona aho na indray mandeha azy, satria tsy mifanitsy amin'ny aingam-panahiko ny aingam-panahin'ny namako, de aleoko mamorona, aleoko midy aman-trano de mamorona hira, mamorona tononkira. Za daholo zany mamorona tony sy ny feony, zay tena marina. Amin'ny ekotaona ianao ankalaza ny 15 taona teo amin'ny famorona kira, fa ny tianay ho anontaniana hoe raha mahafatrahona ve mampianatra mihira mihitsy, sa ahoana na tonga an'izay hoe nyzafikely ny zanaka tafiditra ao anatin'ny fikantoana sy fihirana de tafiditra ao anatin'ny tarika na mahafatrahon'izay? Eo amin'ilay fampianarana hira ao no
reny ankizy ah satria tena masika be mihitsy rehefa mampianatra hira tena masika mihitsy ao amin'ny lehidi indray a avahana be amin'ny lehidi zareo ohatrany hoe nanahaka mihitsy izy amin'ny lehidi feo amin'ny le hira tena sarotiny be mihitsy karaha vao misy kely tsy mifanaraka amin'ny eritreritro na ao amin'le feokirany irako azy de tena masika be amin'ilay ankizy ary tena vaky vava mihitsy reo hoe tena masika be papa nefa tsy fidiny ale izy satria mba miaso le zavatra zay de efa hitako ny valiny hoe akafizin'ny olona le izy a rehefa voatandriko zay keo mba tonga ampitandrina le zanako sy ny taranako rehetra sy mimpandiko sy mipihirako hoe hitandrina le zavatra vita bako manga zay no raha kikira voalohan'ny raha mahafadraona na voaka cede sy kasety de aiza ho aiza ny famoanany raha kikira vaovao amin'izao fotoana izao ny tena marina tamin'ny andronay de diska 45 tourne nandeha de efa tatireny moa zany nyvoatra foana ny firenena sy de na de lasa cd vcd dvd sy ny karazany dia namoaka nylery baky mangreny a zany a tamin'ny cd sy ny vcd orakira voalohany fa amin'izao fotoana zao a efa voaomako ao fa vita ao zany le deuxième volume fa efa vita tsamin'ny clipy fa manao la scénario zay de miandry kely varavety zany a satria mbola sahiran'ny olona amin'ny septambre zao fa mpidirina mpianatra de hoe aloha mba afakafaka le fahasiranan'ny olona vao mamoaka n'le deuxième volume inoko fa mpiaino zao mba mangetaheta enin'ny feoandra mafatra ao ana mihira afaka mba manome sombina hira ve anao na de hoe bako manga aza bako manga misy fivoalohany za manao deuxième voix manao fifaharoa amin'io fa misy irinakiray tena tsy foin'ny olona amin'izao fotoana tsy naposoko eo tian'ny olona io a vive l'amour satriky ny hoe rakamiko fa tiako de tiako tokoa raha azoko to de nohaniko fa finoninanako soa zany izy misy maro mampimeo fa izako moa mampime raty de io zany a nomezako fafahapo anao satria raha hira mbaky manga tsy ho fivoloany a de ohatra ny bararaka eto fa ataoko aminao zany le vive l'amour satroko anao miaraka amiko fa tiako de tiako tokoa ka raha azoko atao de nohaniko fa finoninanako soa satroko anao mba ho tia tofoko manatona anao raha tokany dongopoty tsy mitsoka anao hoe mpanavao vive l'amour vive l'amour vive l'amour et ça va toujours l'amour vive l'amour vive l'amour vive l'amour et ça va toujours l'amour Satu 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 sat
Misaotra ny Ramafa Jaona tamin'izay hira nafinaritra izay a, fa batina eo anontaniana hoe inona ny tena nahatonga anao safidy an'iny tononkiry iny a tao amin'ny famoronana azy zany. Le izy tongatonga ho azy io e, angaingam-panahy tongatonga ho azy io, hitanao fa na le tononkiry aza de tononkiry tsy avy de mampime, avy de mampime, fa io am'le zatra sega de nanjarana mpandily izy an, de nanjarana finaritra ny olana izy. Eo am'le tonkira faharoa manko le hoe satroko sika mindra eo am'ny lapam-pitiavana ka ny biby matanjaka indrindra mety androsantsika rahavana, satroko satroky foana mba hodinina ny lana ny vavy ka navoky sika nanaona ny fitiavana no atao matavy. Zany hoe ny filazana le fitiavana zany tsy hoe fitiavana olona tokana na fitiavana na ray aman-dreny na inona, de tsy tokony tsy amiko zany tsy tokony atao hoe hira mootina be le mampirivorivory iny, fa ny tiako zany de hoe miaino an'izay izy a, de mandia izy a, de mihira izy, de ame izy a, zay mahatonga ny kariko le bakira vivy lamoro. Zany hoe nisy resaka fitiavana zany tao anatin'iny tononkiry iny, ankoatran'izay fitiavana zay inona daholo ny lohahevitry ny tononkira foronona mafatraoana? Ny tena marina aloha ny ankabeazany de fitiavana, fitiavandray aman-dreny, fitiavam-bady, fitiavan-tanindrazana, io zany tena mba mivozoka hatramin'izay. Amin'izao deuxième volume zao vo misy fikaroana hafa ndraiky sy mbana atao hoe hitanao reny le olona mandende reny, olona mamy de mangatabady de mamy venao de fantatra hoe mamy lava anao mangatabady, de misy kosa ndray le olona hoe ahoana filazana ankizy azy akitriny le hoe tanora tsy tonga lafatra, tsy tonga lafatra le tanora zany, fa mba matsiaro tiny zany tadiariana hoe nahoana ary ano tsy akafizin'ny mpiaramonina, nahoana tsy akafizindray aman-dreny, de miantso razana izy e tsokanareo razana avika manatreka avy mba mitazana ty raha raha ty, fa manahirana misopirana mitongilana ary ny amiko inona tsy no moa ny amiko fansoga foana ny laniko. Efa fotoana maharitraritra ihany zato ianao no namorikira, ny tianay ho anontaniana hoe ahoana ny hamaritanao an'izany hoe aingam-panahy zay a mampanakanto anao? Ny aingam-panahy aloha zany eo amin'ny hira tena misy hira tena tiako foronina mafy de mafy, de mieritreritra ala izy a hoe zao zany izy le aingam-panahy zany a tongatonga ho azy eo, tongatonga ho azy eo izy indray aro andro de rano de herinandro ray volana mitady fa tsy mahita, fa rehefa tonga izy a de miposesika ka na matory amin'ny alina ary de mifo manaraohatra le izy, misy faresam-pikely zay eo, de zay no andraisako azy, de azao vo manamboatra fa za tsy mba samy teny hoe amorona iry zao de mavita, fa tsy maintsy miatra kely hoe asa telo andro vatrandro herinandro tapabolana ary ndray vo tonga, de rehefa amin'iny tonga kosa izy de ararotiko de mamorona hira maromaro am'izay. Azonao lazaina ave hoe eo amin'ny firy eo zao ny tononkiry efa ny foroninao hatramin'ny namoronanao hira? Ny hira madiniky zany eo amin'ny roa ambenimpolo eo izy, akoatran'izay mbola tsy voalaminy, misy hira eo fa azoazoko onona hoe zao fa vitavitako any izy, fa tsy mbola vitako tsara milako azy a, fa ny tena vita aloha zao de roa ambenimpolo eo akoatra ny vakidrazana, fa ny vakidrazana iny apariny.
Ianao ihany koa mamorona ny feony amin'izay fotoana izay. Ny fakodrazana na ny irina ny dina inona ny feony dia zadolika tsy mbola nirin'olona mihitsy zany olo hatramin'izao hoe mamorona an'izao mamorona an'izao a fa izay ihany mamorona di dia mamorona ny iry dia mamorona iry dia hitanareo amin'ireny zavatra mivoaka ireny fa tsy mbola misy ery olo fa niaty olo ihany. Toerana maro teto Madagasikara nefa nitetezin'ny Ramafatraona eny fa nahatra ny ampita tany aza. Manao ana indray ny fandaram-potoana anareo rehefa anomana fampisehoana? Zany ny tena marina zany tamin'ny taona valo sy roa arivo ity zany tokony hivoaka zay amin'ny novambra hivoaka ny velany fa efa be loatra le toerana nitetezoko tany velany de iny le iran'ny premiera volume iny tian'ny olona be ary tsy izay tsy mihirany bakimanga ny malagasy hetra ny ampitandranomasina de oza hoe aleondray aloha mba hivoaka le deuxième volume zay avao mivoaka satria na iry tatataty ao ry tsy iry mbola hainareo la izy a de ohatrany le taloha ihany no angatahany fa rehefa mivoaka deuxième volume io a de mety akafiziny rehefa makafiny izy de ampifangaroko amin'izay ny volume voalohany volume voalohany sy faharoa fa tena mbola tsy masaka am'le olona mbola tsy n'le olona tsy ny le deuxième volume de voatery ah zany mamoaka aloha aoka aloha hivoaka io a de rehefa aveo manakise contrat anareo any velany any ndray. Efa azo fantarina aveo hoe ovina izy mety ho voaka ary misy hira firy eo ny ao anatin'le rakitrira faharoa io? Tokony voaka tami'ity septambra ty izy fa le volazako tany ambola io manao hoe mieritseritra hoe sahirana am'le fampirina ampianatry ny olona de any amin'ny début novambra any a mivoaka lay satria any efa mba afaka le fahasarana ny olona fa miatrika ny hoely sy tombo avao a de misy randindiza la zany tena marina de zay mahatonga mampijanatsy kely aloha. Satria nareo maromaro ny ao anatin'ny tarika manahoana indray ny fandaram-potoana anareo amin'ny fanomanana fampisehoana anankiray? Le izy zany afany mpandia aloha midresy mpandia zany hoe midresy mpitendry vomaneno aloha anaraka tsara la arrangement zay efa vita ampitoviana tsara texto mihitsy ny zavatra vita iny zavatra mitendrena iny a mba tsisy diso de rehefa masaka tsara ny zavamaneno mampianatra mandia amin'izay a de ao le tena mampasika be io satria le di za kingakinga mandia de le zanako zany natahorako hoe tsy anaraka tsy araka an'le di kanjo nampisaosin'andriamanitra fa araka mitomy mihoatra ny zavatra taoko azy ny zavatra karohatra anao amin'izao fotoana zao zay tena nafaly foko be mihitsy marina fa mbola tsy de tena mipetraka loatra le tena magasy vakodrazana azy fefa mahita izy aloha e fa mahita mamorona izy a mavita mamorona izy mavita mandia izy ka rehefa tafavoaka any fotsiny le dia de moramora any kosa ny manitsy azy am'izay hoe zao mahavakoko azy satria le zavatra misy gadina maro ataon'ny mpanakanto amn'izao fotoana zao hoe sasany manao roka sasany manao japika sasany manao zao fa iny any vakoka malagasy ao ihany ny tena mba akafiziko mihitsy a ary tsy tiako very satria raha ho very ny mahagasy azy a de tsy hitako tsony zay mahamalagasy ah satria zay anjara manandrify nomena ahy le mitahiry vakoka malagasy. Voafetra ihany ny fotoanantsika mankasitraka ny Ramafatraona nanaiky izay resatrezaka izay a mankasitraka ny mpiainany koa naharitra ny anao hatramin'ny farany fa fanontaniana tena hamaranana an'izao fandarana izao manao ahoana ny fahitany Ramafatraona ny fivoaran'ny zavakanto malagasy amin'izao fotoana izao? Raha ny zavakanto malagasy de eritreretiko hoe tena miazakazaka be miazakazaka be ary hitanao mipotra rapitso ohatrany olona teraka hoe misy teraka ohatran'izay ko fahaterahan'ny mpanakanto amin'ny gradona samanany azy ka ny ano mba afatry fotsiny amin'ireo rahalahy zanaka anabavy de hoe ninoninona gado kira manavahana anao de atolory ampamendrehana ampanajana ny mpanjifa satria tsy mahay sega mahay basisa tsy mahay basisa mahay tsapika tsy mahay tsapika mahay isan-karazany zany en ka za tsy mba manaratsy zavakanto mihitsy fa fotsiny ny angaviako amin'ireo rahalahy sy nabavy sy zanaka ireo de hoe atolory ampanajana ampamendrehana ny mpanjifa ny zavakanto ataonao. Efa betsaka ihany koa no mahafantatra zao hoe nylalao sarimihetsika Ramafatraona anatin'le hoe dadabe moderna
Inona ny tena nanosika anao niditra tao anatin'ilay sehatry ny filalaovana sarimihetsika indray? Letaleta mamy tsy anankiray fotsiny amin'ny Andriamanitra fa arakaraka ny fikaroanao io hoe inona avy ny talita amin'ny Andriamanitra anao, dia zany sy mpikaroko azy zany. De na tiara hoe hatrany ampianarana io a, fa raha vao miresaka hitanao fa zany biredibiredika rehefa miteny izany biredika de mampimenaky izy io tany ampianarana. Tatiarina za miasa tao amin'ny radio Madagasikara io a, de efa manao concentration be mihitsy vao miteny, satria indrandrera vao miteny haingana de tsy fantatsy ny olona de mampime olona. Za zany manatalenta amin'le fampiomezana, de teo na tonga isarika manao hoe nahoana moa ny tsy ho ampiasaiko horetany horendanitra ho an'ny mpiarabelona amiko a mbo fafinaretany zay talenta fanaovako antsika an'izay. Io dadabe moderna io fa ela be soratako, fa tamin'ity taona tamin'ny taona ty zany vao nieritreritra hoe ndao mba andramana aloha atao filma raha ohatra ko tafita kanjo de sfereko an'Andriamanitra fa tafita somatsara dadabe moderna de medoly ny olona ka nakisy kely ohatra vao mainyteny aza de miantso tsisy miantso ery mahafadrahona ntsony fa manao ny dadabe moderna. Iny dadabe moderna zay tafita zany lizy matao eo am'le resaka film zany a, de mieritreritra hoe le za tsy mahay le film action mahafilm zao fa resaka atsikana de iezaka aho ame fafahafahafahampo mpanjifa amialan'ny taletako amialan'ny atsikana. Akoatra ny dadabe moderna ary ve efa misy film hafa eritreretinao andraisana anjara indray? Maro de maro, maro de maro, ary zay le tokondrita hoe ny taleta karohana satria Andriamanitra mety nameroa telefona dimy de za zao nanisa fa dimy ny taleta ameny a, dimy taleta ameny a, satria ny piesy io ny piesy tiako zay zany le film io zahay ny mamorona azy, de zay ihany merere ohatra ny olo adala fa be de be fa misy enina koa zao nafito ny zavatra voasoratra fa de nianjy aloha hoe ahoana fipoaka ty dadabe moderna ity, de tandremana tsara tandremana tsara satria le mpanjifa nymesy tamin'iny tsy tokony hitomanontsony izy fa tokony ime foana izy a alava velona azy. Efa misy aho, efa misy enina kory eo, misy enina kory eo any de somary atsikana dolodolo, misy moa film mba nieritreritiko hoe anerina ny olona amin'ny ara-panahy satria tsy hoe hotsika olona mivavaka malagasy matahotra Andriamanitra de zay hoe ataoko somary atsikatsikana fa any amin'ny farany a zay vao tantaraiko azy hoe ilaina ny mivavaka, ilaina manakipoko amin'Andriamanitra, Andriamanitra dodona ny zavatrarehetra. De io film io zany a io ndray tsy ilako producteur fa de mba miandry kely aloha aho de za ihany nanao zao atao production amoaka ny tena isa de fa mba hitako zany hoe zao ny fanaovana tournage zao ny zao zao fa de faiky dodotsa ny izy de tany Quebec tany Canada moa niofana tami'le hoe fanaovana film. Rehefa nandalo tany Quebec tany Canada de niofana tamin'ny fanaovana film aho de tonga teto Madagasikara de nanamafy satria fantako fa tsy tonga lafatra rehefa izako tany za koa nandalo de teto zany mba nanamafy tamin'ireo le olona zanjazanaka manantaly teto de sady manao le film any mianatra de zao zany efa haiko le izy a de matoky sady manantena raha ampian'Andriamanitra aho de anao atao production za ihany no moka azy a za ihany koa mirealize azy a de izay zany manaraka sotra bamy. Zay ihany koa no mamarana tanteraka ny fandarana isorana ny mpiainona haritra anaina ohatrany farany a de mametraka ny mandra-piona ao aminareo indray ny tenanay de mametraka ny mandra-piona ny raha mafatraona ihany koa. Za koa de sady misaotra ny TV madama, misaotra ny mamy solotena avy any, de misaotra ny mpiaino rehetra, de ametsaka ny veloma ho mandra-piona ary ho samy salama mandritra ny taona. Velomatopoko lahy, velomatopoko vavy.